Andriamanitra miarahaba ho anareo rehetra zay efa eopotitra ny fahita lavitra ny tenako amty andro androany ety. Ny tsodrano entiko anareo dia izao: amarana ny taona miaraka amin'ny fandresena lehibe ane ianareo tompoko. Ho ataon'Andriamanitra mety ane ny fiainanareo atoato. Ary raha sitrakareo zany tsodrano nataoko izany dia ataovy amen. Ray volana sy tapany tokoa sisa dia hifarana ny taona. Fa izao ia afaka manatena zavatra tsara foana isika no Jesosy Kristy sy ny azo fijaliana. Toy zao mantsy ny teny nataony Paoly apôstôly: no ny azo fijaliana hoy izy dia nasehon'Andriamanitra miariary ny fitondrany an'ireo olona zay nino an Jesosy, reo olona zay nanana an Jesosy. Nasehony miariary ny fitondrany an'ireo olona ireo toy ny fanao zay avy nandresy. Ny Kolosiana 2:2-12 no manambara izany. Zany hoe raha zavaina dia mifono zava-miafina ny azo fijaliany Jesosy Kristy. Toy ny fampidirana ihany nefa zay nambarako zay fa ny tena lesona omeko anareo androany dia ny fampianarana mikasika ny amin'ny ozina. Mety efa nandre fampianarana mikasika ny am'izany ianareo, kanefa ihany koa ho an'ny olona sasany dia mety ho fampianarana vaovao aminy izany. Na de zany aza manasa anareo mba angelatsofina tsara, iany tsara ary andinika tsara ny zava-misy eo aminao sy ny zava-misy eo amin'ny ankonanao, sola ka hoe ozina tokoa no ao ambadiky ny aretina mahazo anao zay tsy mety sitrana io, na ozina tokoa no ao ambadiky ny olana misy ankehitriny eo amin'ny fiainanao zay tsy nety nahitanao vaolana mihitsy. Tantarako aminareo fa tsy angano na rirarira na onoono ny filazana fa misy ny ozina, fa tena misy. Ny Baiboly ety an-tanako no manambara fa tena misy ny ozina. Ary am'ty Baiboly ity no manazava amin'ny Baiboly ny amin'ny fisehony zany atao hoe ozina izany. Ohatra ray ao anaty Baiboly zao vakiko izao, entiko manamafy fa tena misy tokoa ny ozina. Ato amin'ny Deuteronomie no vakitsika 2:12 dia ny 5:20 fa 7:20 ary 9:20. Enao tsara nge ny voasoratra: Andriamanitra tsy to no miteny eto, hoy izy: indro zao mametraka fitahina sy ozina eo alohanareo anio. Zany hoe velarin'Andriamanitra eo natretsika zanak'olombelona fitahina sy ny ozina. Zany teny zany de manambara fa misy ny ozina. Fitahina raha ho inonareo ny didiny Jehovah Andriamanitra reo zay andidiko anareo anio, ary ozina kosa raha tsy ho inonareo ny didiny Jehovah Andriamanitra reo fa ivily ala amin'ny lalana zay andidiko anareo anio mba aleha anareo ka anaraka andriamanitra hafa zay tsy fantatrareo. Misy ny ozina zay voasoratra teo. Raha zavaina ny ozina dia hery ratsy tsy hita maso, tsy hita hoe tsapaitanana, fa saingy zao kosa ny zavatra ratsy entiny eo amin'ny fiainatsika zanak'olombelona eto ambony tetany ety de tena mivaingana ary azo tsapaitanana mihitsy. Izy ozina zany, izy no fototsiny aretina sarotra sitranina, na fototsiny aretina mandany vola amkarena, ary fototsiny aretina entina mandramaty mihitsy azy. Izy ihany koa ny ozina izany, izy no fototsiny olana sarotra vahana, na fototsiny olana tsy ho voavaha mihitsy fa tsy maintsy entina mandramaty ihany koa. Isaorana nefa ny tompoandriamanitra tsy tofo, la izy atrizay ka ho mandrakizay lay ambara amin'ny Baiboly hoe rainy Jesosy Kristy,
lay ambara amy baiboly hoe raintsika kristianina isaorana niny tompoandriamanitra fa noho ny fahasoavany lehibe dia azo foanana ny fisin'zany ozina izany na inona karazan'le ozina eo amitsika zanak'olombelona ary azo tranona ny aretina nataony ary azo vana ihany koa ny olana netiny ao am Jesosy sy ny azo fijaliana no lalana zay itarin'Andriamanitra atsika entina manafoana ny ozina entina manasitrana ny aretina ary entina ihany koa mamany ny olana misy eo amitsika zanak'olombelona ny fanontaniana mipetraka angamba de izao hoe ahoana no amantarana fa mbola misy ozina mitatao na mbola misy ozina mitambesatra eo aminao na eo amin'ny ankonanao ahoana no amantarana fa ozina tokoa no ao ambadiky io aretina zay efa notsabonao fa tsy mety sitrana efa nataonao zay azo atao fa mbola io ihany le aretina ahoana no amantarana fa ozina no ao ambadiky lay olana misy amy fiainanao ankehitriny satria efa tatsy anao fa tsy mivaha efa teroy anao fa tsy mivaha fa de mandraka ankehitriny de mbola io lanjaina sy entinao io foana ny olana misy zay le fanontaniana ny vali ny riavana malala de izao o Jesosy ny vono amantarana azy Jona jereo ny bokyny Matteo 7:20 no manambara izany zany hoe zava-misy eo amy fiainanao ny zavatra miseho eo amy fiainanao no manambara ny fisina ozina eo aminao tompoko raha zavaina de izao raha misy zao aretina na olana mitovitovy fiseho eo aminao olana aretina na olana mitovitovy fiseho eo amy fianakavianao ary hita hoe miverimberina le izy miverimberina am'le taranaka de ozina no ilazana azy ohatra izao ataoko fa azava aminao ty fanazavana etiko ty ohatra izao io aretina mahazo anao io na io olana mianjado amy fiainanao io ka hoe efa niseho tany am'ireo ray aman-dreninao na tany am'ireo avanao de zao izy miseho ndray eo aminao manokana dia ozina no ilazana izany ozina manaraka ny taranaka no ilazana izany ohatra efa nisy ty ambarako aminareo ity entiko milaza fa ozina tokoa no mety mahazo anao io manoloana ny aretina tsy mety sitrana na manoloana ny olana tsy mety voava mihitsy ohatra efa nisy hoy aho ty tantarako aminareo ity mikasiany amin'ny lamato ao anatin'ny ankonana anankiray le izy be de be ny olona efa hitako manana an'ity olana ity amin'ny akapobeny dia saika mba tafita ihany na metimety ihany ny fiainany prêt-à-pour rehetra fa eo am'le zanaka lamato kosa no tsikaritra hoe misy indro kely ary efa dinina ny zava-misy dia ny lamato rehetra nateraky my prêt-à-pour dia ahitana azay fiseho ny zavatra zay hoe mety daholo ny rata-po rehetra ny fiampianana fa lay lamato ihany no hita hoe misy indro kely ohatra hoe tsy mavelo tena izy ohatra hoe tsy tafita amy fiainana izy ohatra hoe mikorosofana ny fiainana ohatra hoe misy adalana tena miopapana ataony ohatra hoe lasa mana fiainana ataoko hoe mampalahelo mamenatra izy raha ohatra ka nyray tam'ireo lamato tamin'ny zanaky ny nateraky ny rata-po anankiray no tratran'izany de mety hoe nampiatainareo loatra izy tamin'izy voateraka ka nataonareo tako zao izy ka de iny ny vokany zao ny zavatra nitranga fa le izy
dia saika ny lamato rehetra am'ireo zanaky piratapo no hita hoe manana fiainana tak'izany. Efa reta olona tak'izany mihitsy ah, mahafantatry olona manana fiainana tak'izany aho. Izy piratapo rehetra dia azo lazaina hoe mba mety ihany ny fiainana, mba naminina ihany izy, mba tavavoaka tamin'ny ataony ihany izy, mba mahavelona ny tenany ihany izy. Fa le lamato kosa no hita hoe misy indrikely, anarany mba hoe nazo diplôma ambony fa tsy mety anasa mihitsy mandrakantitra. Anarany hoe mba napina sy nitoanana mba hotafita kanjo izy ny tena olana ho an'ilay ray aman-dreny, ho an'ilay ratapo aminy. De ny zanaky ny piratapo am'ireo ray aman-dreny reo ihany ko de asika mitovitovy an'izany hoe nazo diplôma ambony fa tsy nampiasaina akory tamin'ny asa famelomatena le diplôma, fa lasa nanao chauffeur taxi izy. Tsy hoe ratsy akory le chauffeur taxi, fa tsy fanaraka tamin'le diplôma ambony zay ndratoviny teny akatso, teny amin'ny université. Ary na dia la iasa chauffeur taxi azy de tsy nateza tam'izany izy, fa de najany ny ray de eny zay venjivenjy. Ny sasany tamin'ireo piratapo reny lamato ihany io dia misy ny kely mamolavo, tena tsy afabela fisotrona toka, efa tao fananarana fa de tsy miva am'izany. De satria fa lehibe daholo ihany ko reo ndreo de taty am'zavy kely de ny lamato nateraka tsiraray avy ihany ko, de mbola mitovitovy am'izay ihany ko ny fomba fiainana. Ka natoga ny olona sasany lasa eritreritra, lasa saina hoe fa maninona, fa misinina, fa de ny lamato ato amitsika no dia victime tahaka zao daholo. Tataka zany ry havana no fisehoana ozina eo amin'ny fiainan'ny olona na taranaka anankiray. Ohatra ihany ko ity, ny vehivavy, ny akamaroan'ny vehivavy ao am'le taranaka dia tsy mahatsangana tokantrano, na miteraka ihany sy fa saingy miteraka ohatrany hoe lozana lehilahy, tsisy vady zany aveo. De jerena le taranaka fa saika ny taranaka rehetra de mitovitovy am'izay daholo zavatra mitranga. Ary reo zay nanana tokantrano azy satria tafaroso tsara tafanambadiana vita mariazy, tsy naritrela akory dia rava le tokantrano, ny saraka le mpivady. Ry havanao, tataka zany zany a ny fisehon'ny ozina eo amin'ny taranaka anankiray na eo amin'ny fianakaviana anankiray. Zay mahatonga am'teny hoe raha misy zavatra ratsy miseho eo amin'ny fianakaviana anankiray na ny taranaka anankiray ary miverimberina le izy, dia dinio sy fataro fa ozina no ao ambadiky zany. Ozina tsy mbola foana no ao ambadiky zany. No tantaraky taminareo moa zany tantara nisy zany, entina mamantatra hoe ozina tokoa ve zany no ao ambadiky zao, aretina sy olana misy eo amin'ny fiainanao zao. Satria efa mba nitsabo tena ihany ianao, efa mba karakara tena ihany ianao, fa hitanao fa tsy maintsy sitrana. Ary eo aretina maso anao io dia tsy karitra ao, fa nisy an'io retina io ihany ko ny ray tamin'ireo avanao nandroa na ny telo tamin'ireo fianakavianao. De taky zany ihany ko le olana, io olana maso anao io de tsy karitra hoe nisehon'izany ihany koa teo am'ireo cousinko na cousineko. Tantaraiko ia, zany tantara zany mba entinao mamantatra hoe ozina tokoa ve zany no ao ambadiko zao, aretina tsy mety sitrana maso anao zao, na ao ambadiko zao olana mianjady eo amin'ny fiainanao zao. Mila fantarinao matsy la izy, satria raha ozina tokoa no ao ambadiky lay aretina na ao ambadiky lay olana, de tsy ho afaka am'izany mihitsy anao raha toka ny herinao ihany na ny fahaizanao ihany no entinao manavitra ny tenanao. Na iotoka vy anao, na iotoka vanana ianao, dia tsy ho afabela am'ilay aretina, tsy ho afabela am'ilay olana raha ohatra ho iaoka ny herinao ihany na ny fahaizanao ihany no entinao mama
an'ilay zavatra mitranga eo am fiainanao ka androany zany raha mitantara aminareo fisizany ozany zany tenako dia manambara aminareo ihany kio zany fa misy vaolana ary vaolana tsara indrindra de izao araky ny nambarako tery aloha Jesosy sy ny azo fijaliana no vaolana voalohany sady azo antoka indrindra ho fanafoanana ny ozona sy ho fanasitranana ny aretina netiny ozona sy fanafoanana ny olana netiny ozona ihany koa no zany amty androandroany ity dia miantso anareo aho raha toka fantatrareo tokoa fa ozona azy no ambadika eo retina io na ozona no ambadika olana misy fiainanareo de ho ia hoe minoan Jesosy ianao fa izy no zanak'Andriamanitra fa izy no mpamonjy ity zao tontolo zao ty minoan Jesosy ianao fa izy no vaolana avy any an-danitra avy amin'Andriamanitra ho antsika zanak'olombelona ary eto de mampahery hoe mino andreo fijorona vavolombelona zay tantarana mpanompon'Andriamanitra tantaran'ny olona aminao mikasany amin'ny fanafahana sy ny famonjena lehibe zay fa nataon'Andriamanitra tamin'ny olona maro ary fanampizany de miantso anareo ao hoe esory ny fisalasalana esory ny firorona saina fa raha taka manokana de tena manetana raha zoko atao moa ny manery anareo de tena tereko anareo satria to anaty zay taona maro nanaovako ny asan'Andriamanitra zay de izao tsy nisy na voavan'ny olana na nasitrana ny aretina zay ozona ny ao ambadika fa rehefa toka atao am Jesosy kosa le olona ary resy lahatra fa Jesosy tokoa no zanak'Andriamanitra Jesosy no mpamonjy ty zao tontolo zao ty ary resy lahatra fa Jesosy no vaolana ho azy ka no resiny zany de akory ny zavamagaga ry havana fa de tsy maty antantara-piainany ny ala le aretina satrasitranina ny vaniny olana zay nanahirina ny sainy sy ny atotony ary zay matoka amin'ny taonanareo hoe tena mino an Jesosy anareo tena mino ary resy Jesosy mba hiditra ao anatinareo mba hitoetra ao anatinareo ary indrindrindrindra amy manomboka amity faraparan-taona ity de asia hoe fa hiankina am Jesosy anao hiatehitra am Jesosy anao ary ny fiainano zato isan-jato dia apetraka ao eo an-tanan'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy mino ihany kio ianao mino fa efa tonga ozona Jesosy Kristy raha natolotra Andriamanitra ray atao sorona teo amboniny azo fijaliana araky ny voalasa ny baiboly mantsy fa voaozona ny olona zay miantona eo amin'ny azo na hoe maty eo amboniny azo voaozona renondreny zay nambarany baiboly eno tsara ke ty fanazavana ataoko aminareo ity de rehefa aveo amaky baiboly mikasiany am'izany isika Jesosy rehefa natao sorona de zao nitanjon'Andriamanitra tam'izany nalainy Jesosy reo ozona reo aretina netiny ozona reo olana netiny ozona nalain'Andriamanitra dia nasainy nolanjainy Jesosy tam Jesosy naantony teo ambony azo na inona karazany le ozona na inona herina na inona zavatra ratsy efa neta teo fiainan'ny olona de nalain'Andriamanitra ray daholo zany rehetra hity zany tena hoe nesorona nongotana teo amitsika olombelona de nasainy nolanjainy Jesosy nasainy netiny Jesosy Kristy ny tanjon'Andriamanitra de hoe manomboka amin'ny fotoana zay inony olona any Jesosy fa izy no zanak'Andriamanitra izy no mpamonjy ity zao tontolo zao ity izy no vaolana manomboka amin'ny fotoana zay inony olona sy anaken'ny olona fa efa netiny Jesosy zany ozony zany de misy herin'Andriamanitra mety efa aty amitsika zanak'olombelona herin'Andriamanitra zay manafoana an'le ozona herin'Andriamanitra zay mitondra fanasitranana ny marary mitondra fanasitranana n'ilay retina zay netiny ozona sy ny herin'Andriamanitra mitondra famonjena manoloana ny olana zay netiny ozona andoka amaky baiboly sika eto amin'ny Galatiana toko 7 hoe de vakinany
andiny fatelo folo sy faefatra folo Kristy nanavitra anay tamin'izy lalàna satria tonga voaozona amonjana izy fa voasoratra hoe voaozona zay rehetra miantona amin'ny azo ny fampianaran'ny baiboly zany de manazava fa Kristy Jesosy izy no nanavitra anay o Paoly tamin'ireo ozona zay ny tatao sy ny tambetra taminay satria efa voasoratra fa voaozona avokoa zay rehetra miantona amin'ny azo ka Jesosy de zay notantarako taminareo zay hoe niantona teo ambony azo nantona teo ambony azo fijaliana novonoana teo ambony azo fijaliana satria nataon'Andriamanitra tonga ozona izy mba ho famonjena ny olombelona rehetra zay mino an Jesosy sy zay mandray an Jesosy teo amin'ny andiny faefatra amby folo mba ho tonga mijentilisa ny fitahina any Abrahama ao amin'ny Kristy Jesosy ary ny tevi-kasana ny amin'ny fanahy mba ho tonga amin'ny jentilisa ozy izy ny fitahina any Abrahama ao amin'ny Kristy Jesosy ary mba ho raisitsika amin'ny finoana ny tevi-kasana ny amin'ny fanahy zany hoe rehefa mino zay nambarako zay tsika resy lahatra ny am'izay nitantaraiko zay dia lent nambarako teo rehefa miala ny ozina satria nino anao dia ho tonga eo amitsika ny fitahina zay fa nanaovan'Andriamanitra fianianana sy fanambarana lehibe tamin'ny alalany Abrahama ho tanteran'Andriamanitra amitsika izany ny fiainatsika olombelona ke rehefa malalaka dia fiainana atao hotahiny fiainana atao mety fiainana atao lavorary raha sanatria ka marary tonga ny aretina no ny antony manokana tsy hay hoe tsy ho tantarako aminareo hoe nina mety ho antony matonga ny aretina dia ho tonga ny fanasitranana satria zay ny fateny nambaran'Andriamanitra raha tonga ny olana raha misy ny olana dia inona no ataon'Andriamanitra omeny ny vaolana de ny fitahin'Andriamanitra be zay efa nambarany tamin'ny Abrahama sy ny taranaky Abrahama ho fanampy zany de zao izahay amin'ny mampirimpon'Andriamanitra anay de vonina ny anampy anareo zay mahita sy mandre anay amty androany ity vonina ny anampy anao anampy anareo izahay mba atonga anareo zay tapa-kevitra fa anotena ho an Jesosy anotra fiainana ho an Jesosy mba tena hoe ho afaka tanteraka amin'ireo ozina ny tatao sy ny tambesatra na ino ny nakarazana mba ho afaka tanteraka amin'ireo aretina sy re olana zay ozina no tao ambadika za manokana tena mino fa tsy andalo fotsiny ty taona 20 zay diavitsika ity marina fa ray volana mahery kely sisy dia hifarana ny taona fa ny rariko araky le jodrana dokotera aloha dia hivoaka mpandrisany anareo mialoha ny amarana ny taona ety be nay ny fiainanareo mialoha ny amarana ny taona kanefa ahoana moa natonga zany no tanteraka tokoa raha ohatra ka tsy mbola tonga am' Jesosy anao ahoana natonga zany no tanteraka tokoa raha ohatra ka mbola mitatao sy mitamesitra aminao ny ozina ary zay matonga anay miteny hoe tapa-kevitra izahay ny anampy anao ny anampy anareo amin'ny alalany torevitra amin'ny alalany vavaka fa io ozina io tena mora resena io mora foanana ny aretina netina mora foanana ny olana nataony tena rabaky teny mihitsy a zany tantarako aminareo zany ka no zandrindra de manasanareo ny tenako ambampanompon'Andriamanitra tongava miona aminay tompoko voniny izahay mpanompon'Andriamanitra ao amin'ny fiangonana RHEFI Androndrakely ny andray anareo dia mety ho revitra anareo ary hivavaka ho anareo satria efa nahita vokatra zay efa nahita fombiazana izay de zay mahatonga anay sa manasa anareo hoe tongava miona aminay anareo na ihany ko tongava mamonjy ny fotoam-pivavahana zay karakaranay fiangonana RHEFI Androndrakely ndrindrindrindra atoato de tongava ianareo
ary nyirinay aza de ho tonga tsy tapatra anareo isika ny alahady satria ny finoana lehibe ao anatinay de hoe zay rehetra ho avy ao mandray ny tenin'Andriamanitra zay ambaranay mandray ny vavaka zay ataonay de arabaky teny tena hovonjen'Andriamanitra tokoa izy ho afan'Andriamanitra tokoa izy ho atsymbaty Andriamanitra ny tantaram-piainana le tantaram-piainana zay ratsy ho lasa tantaram-piainana tsara ary raha marana ny titoanety izy dia marana taona miaraka fandreseny sy ny afaliana ary ny fiobiny ary andray ny taona vaovao zay tsy hoely izy dia andray ny taona vaovao azo lasaina hoe tena omba-pasoavana zany ny finoanay ka raha mino aza zay de tsy tonga fiainareo tompoko mandray fahasoavana tandremo aza manaiky fitany devoly aza manaiky rebirebeny devoly fa raha vao renao zao filazana zao de amboary malaky ny programanao tongava reo voasoratra re moa zany ny fandara-potoana isika ny alahady amin'ny enora maraina isika ny alahady amin'ny valora maraina isika ny alahady amin'ny folora maraina isika ny alahady amin'ny 12 ora toandro isika ny alahady amin'ny 2 ora tolakandro reo zany ny fandara-potoana anay ka zay hitanao hoe mety aminao no vonjenao tena isy vavaka fanafana hatrany ataonay mandritry ny fotoam-pivavahana ny dera ny aja ary ny voninatrany de atolotra ho an'Andriamanitra ray zanaka ary fanay masina de fanampizay ihany koa dia manentana anareo zahay ny tenako moa zany tena manentana zao fiangonana RHEFI Androndrakely zao moa de manana fandarana ka jereo ny page Facebook misy anay na jereo ihany koa ny YouTube zay mikasika ny momba anay ao no ahitanao karazana fampianarana karazana fampahirezana sy torevitra zay omenay anao zay maso tena maso tsy olona ray na roa no efa natsapany famarinana zany fa olona marobe mihitsy inoko fa zao ny fotoana mety amin'Andriamanitra anehoany fahasoavana lehibe eo amin'ny fiainanao omena tompany amin'ny voninahitra ivavako anareo aho ka apetra ho fonao tananao de aondreny lohanao raha afaka mandoalika moa ianao ao tokantranonao de mandoly fa mety fa ivavako anareo aho ano fifonana de ho tapako ny ozina ho foanako ny ozina raha ohatra ka tena nino a Jesosy ianao nino a Jesosy fa efa netiny Jesosy ny ozina de anakery aminao mihitsy ty ivavaka ataoko ity tena anakery androany de androany any ivavaka tsika tompoko re tompo'Andriamanitra rainay malala rainay masina rainay zay ny an-danitra misaotra noho ny fahasoavanao lehibe ka afaka nitondra ny afatrao aho tamin'ity androandroany ity ho andre olona zay teo apototsy ny fahita lavitra amin'ny anaran'i Jesosy mamindra-fo amin'ny olona rehetra ianao tena mamelany ny eloko ny tsiraray avy ianao ary amin'ity androandroany ity de ao ka mangiazanao Andriamanitra ka hitodika amin'ilay zanako ilay tokana ny olona rehetra ino fa mpamonjy Jesosy ino fa vaolana ho azy Jesosy ino ihany koa fa efa nalainao daholo ny ozina mpahazo anay zanak'olombelona mpahazo andre olona ireo dia nasainao ny olanjainy Jesosy nasainao netiny Jesosy mba ho voavonjy ho afaka amin'ny ozina sy reo aretina netiny ozina sy reo olana natao ny ozina ny tsiraray avy zay mino a Jesosy ary am'izao fotoana zao amin'ny mampanompon'Andriamanitra de manao hetsika aho araky mibaiko ny meny Jesosy tapako ny ozina fohanako ny fisiny am'ireo olona tsiraray avy na inona endrika na inona fomba niseho zany oziny zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy esorina ny aretina netiny ozina esorina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy esorina ihany koa ny olona netiny ozina misaotra ry Andriamanitra io de raina ianao anio ampitsoary mandrakizay misaotra ny amin'ny fahasoavana lehibe zay nampombanao anay tsofoko rano ho mpandresy tokoa ny olona amin'ity taona ity ary anana fiainana mety melony amaranina ny taona misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy amen zay zany tompoko fa dia mametraka ny mandram-piona manao velomanareo amin'ny manaraka andray tompoko